Fony aho vao nahalala, nandroso tsy nisalasala. N'aiza n'aiza tamin'ireny nitory ombieny ombieny. Ny fiainam-bafaka mbola mitohy ve sa tapaka? Ilay hafanana tamin'iny lasa aiza izy ankehitriny? Tonga eto aho hitady anao mandritry ny alina ka hatramin'izao. Hanavaozako ny eny, havaoziko ny eny ombieny. Ity ô Tompo, ity ô Tompo, raiso aho raha sitrakao, fa very aho raha lavitra anao. Hiverina indray, hiverina indray, ilay hafanana vao ny fo, ilay fitiavana voalohany. Mandeha ny andro sy ny fotoana, ny fiainam-panahiko manao ahoana? Sao tratra ny andro milentika, ny antsoantso fa matetika. Ampianaro aho hahay hanisa izay mety ho androko sisa. Sao voafafa ny anarana amin'ny andron'ny ampakarina. Avelao hijanona eto ihany, avelao mba hitomany, hiantsoantso anao.